la place des écrans. Tomboatrano ny toeran'ny fahitalavitra amin'ny fiainan'ny tsirairay. S'il y a des millions de gens. Raha misy olona tapitrisy mijery izany, nahoana isika no tsy mba ilazany amin'ny Jesoa. Si maintenant je m'imaginais en Raha ankehitriny maminavina ny tenako eo ampitorenany ny tena eo anoloan'ny olona rio, dia ho faly zaho satria hihevitra ny tenako fa mitory ny vaovao mahafaly amin'ny firenena rehetra. Mihoatra ny tsazaka amponina eran-tany no ao anatin'ny tambazotra tserasera isan-karazany. Ny teknôlôjia vaovao dia tsy mitsahatra miavao amin'ny fiainganam-pandeha tsy mampino. Ny taonjato faharoapolo dia fotoana fivoarana nomerika mahery vaika. Tsy azo faritana ara-jeografika ny tontolo nomerika fa azontsika vinavinaina ho toy ny kontinanta-goavana izay ao amin'ny mpiasa rehetra eran-tany. Fanehoan-kevitra anilan-kisa isan'andro no miseho amin'ny efanjerintsika. Mampiseho betsaka amin'izany koa ny fiangonana kristianina. Fandrafitry informatika Eric Sellerier, pastera evanjelika izy. Nanomboka nikasika n'internet tamin'ny 1970. Nanintona mafy ny sainy ny fampiasana izany ka maniry hampafantatra ny fiangonana Orgivore akaikin'ny Lyon en France. Voilà, on est deux personnes à utiliser Internet. Olona roa izay no nampiasa internet ary niresaka momba izany izahay. Tena nahagaga izany tamin'izany fotoana izany, ary satria vao nanangona ny fiangonana izahay dia hoy aho hoe andeha hanao pejy iray mampafantatra ny fiangonana Givore. Taona 1777 izany. Ny tsy fantatra tamin'izany dia hoe ho voalohany amin'ny pejy tranokala-piangonana eto Frantsa izany. Dia hoy aho hoe hoay tena misy zavatra azo ampiasaina an'ity. Indray andro nisy namana iray niantso ahy nilaza tamiko hoe Eric, fantatrao fa tsy misy lisitra fampahalalana ny kristianina amin'ny tranokala hatreto. Boky lisitra tsy kristianina avokoa no misy. Isaovizao fa tamin'izany mbola tsy nisy fomba fikarohana tamin'ny internet fa mbola boky fitadiavana no misy. Dia hoy izy hoe tsara raha manokatra tranokala kristianina mampivojina ny pejy kristianina rehetra isika. Teto miteraka ny Top Chrétien. Dia nisy fifandraisana iraisam-pirenena nivelatra no Top Chrétien. Nanomboka nampiasa fifandraisana malaky amin'ny any ivelany Eric Sellerier. Io dingana vaovao io dia mitarika azy andalina bebe kokoa amin'ny endrika vaovao ahafahan'ny mariona amin'ny tompo. Izany fomba namorona ny tranokala connaîtretu.com tamin'ny taona 2010. Tamin'izany fotoana izany no nisy vondrona missionnaire américaine nitady ao taminy. Il se trouve que ce jour-là de leur visite, on lance. Tamin'io andro nandalovandry zareo io no nanamboana io tranokala internet. Io dia indro amerikanina iray nivavaka hoe tompo mivavaka ao mba hisinoa arabo karana anatona anao amin'ny tranokala eto. Dia nitanisa lisitra lavabe fiteny tsy firenena maro izy dia hoy aho hoe adala ireto amerikanina reto ary ity iray ity no tena adala satria tsy fantany fa tsy izao tontolo izao anie no miteny frantsay. Te hiteny amen amin'ity vavaka nataony ity aho ary dia nataoko tokoa izany amen izany fa niteny akapoa hoe izany tokoa ve ataoko fa raha ny marina dia vavaka ny finoana izy izay ary vavaka iray nanaovana zavatra rehetra. Ny tontolo nomerika dia misy kolontsaina maro endrika miaraka amin'ny marika sy fiteny samihafa. Manana fomba fiasa tena maro endrika izy arakaraka ny sehatra misy azy. Ankehitriny, lasa sehatra ny fanambagoavana ho fampariana vaovao mahafaly ao amin'ny fiangonana rehetra. Il y a des profils. Misy pejy milaza ny mombamomba ilay mpampiasa azy ao amin'ireo tambazotra tserasera toy ny Instagram, Facebook ary ireo pejy io no manampy ahy halala voalohany ilay olona. Ny zava-dehibe amiko dia ny fitorenan'ny vaovao mahafaly amin'ny Instagram dia ny fahalalana fa misy olona miandry zavatra ao. Tsy hitelina fotsiny izay rehetra sendra miseho eo fotsiny ny olona fa misy zavatra tiany, misy zavatra andrasany ary fantatra fa tia votoatin-kevitra kristianina ary mitady pejy misy an'izany. Mijery ny ataon'ny fiangonan-dehibe amerikanina aho izay akako agny am-panahy. Nahitako ahy voalohany an'ity horonan-tsary The Chosen ity dia nandritra ny fihiboana. Tanora tao amin'ny akahany misy ahy no nilaza tamin'io ary nandefa tamin'ny WhatsApp. Tena nanamarika ilay indianao horonan-tsary satria nahatonga toa hitan'i Jesosy ny mpianany amin'ny fiainana andavanandro. Andiany horonan-tsary amerikanina ny The Chosen izay mitantara ny fiainan'i Kristy araka ny fijeriny izay nalala azy.
Nisy eo voalohany teny amin'ny efajery isan-karazany izany tamin'ny faran'ny taona 17 tany Etazonia ary niparitaka Irak izao tontolo izao. Voadika tamin'ny teny pirenena 10 ary efa miparitaka indrindra amin'ny application The Chosen. Ce qui me fascine en fait dans cette série, Ny tena mahavariana ahy amin'ity horonan-tsary ity dia tao Jesosy ny tena ivon'ny tantara na dia mazava fa tena izy ihany. sur la durée, c'est clairement lui. Le Mahita azy araka ny fahitan'ireo manodidina azy ny mpijery no sady maneho sy manasongadina ny tantarany tsirairay. Ireo olona misongadina ireo dia sady manana toetran'olombelona avokoa tahaka antsika. dont les fils de narratifs vont s'entrecroiser. Tsy hoe endrika masina arak'iray mety ho fihevitsika azy ny apôstôly roa ambin'ny folo lahy hita ao anatin'ny tantara, fa manana toetra ratsy sy kilema izay efa lazain'ny baiboly rahateo. Moramora kokoa amintsika arak'izany ny mametraka ny tenantsika eo amin'ny toeran'izy ireo noho ny eo amin'ny toeran'i Jesosy. Matthieu, fils d'Alphée. Oui. Suis-moi. Moi? Oui, toi. Quand Jésus appelle Matthieu, Rehefa niantson'i Matthieu Jesosy dia nisy olona teo Matthieu sy Simeona Pierre izay tsy nahazaka ny Matthieu. Hoy Pierre hoe, fa ino ty ataonao? Ka hoy Jesosy, miantso azy aho toy ny niantsoko anao. Dia hoy Petera hoe, fa izy ange mpamory hetra tsy toy aho, tsy mitovy mihitsy izany. Ka navalin'i Jesosy hoe, misy raha izay tsy mitovy ianao. On vient tous. Makany amin'i Jesosy avy amin'ny lalana samihafa ny olona. Tsy mitovy daholo isika fa kosa voasarika hanantona azy ihany. L'autre chose qui est très forte, Ny zavatra iray tena nafinaritra koa, voalohany dia ny fahafahana mikasika ny olona tena mbola lavitry ny finoana, satria ireo tantara ireo dia mahaliana tokoa no sady manaraka ny fenitry ny horonan-tsary ankehitriny. Ary faharoa, mahakasika ihany koa ny olona izay mety efa nandinika ny baiboly isan'andro nandritra ny 10 taona. Tena mendrika tokoa izany satria karazan'olona samihafa tokoa ireo. En vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair. Et ce qui est né de l'esprit est esprit. C'est cette partie de toi qui doit renaître à une nouvelle vie. moi ce qui m'a marqué, Tena nanamarika ahy tamin'ny faneanako tamin'Andriamanitra rehefa namaky ny evanjely, tena hita fa manerana izao tontolo izao Andriamanitra. Tsy hoe satria tokony makany aminy daholo ny olona, fa izy kosa no manatana ny olona tsirairay. Tena hitako tsara izany tamin'ny horonan-tsary eto. Hita ao fa mampiasa ny fiteny sahazany tsirairay mihitsy Jesosy, mety fampiamezana, mety fampaherezana, mety fihetsika manokana an'Andriamanitra. Hita tokoa fa Jesosy no mihetsika ka mipika amin'ny fiainan'ny olona, hatrany amin'ny olona sy izay rehetra mampiasa saina azy. Jésus touche les gens. Mikasika ny olona tokoa Jesosy. Certains ont besoin. Misy ny mila famonjena, nisy ny tady fanazavana. Tiako mihitsy ny Nikodemosy tao anatin'ilay horonan-tsary. Ary hitako fa tena mahay milalao tsara tokoa ilay mpilalao azy. Et on voit un homme en recherche. Misy lehilahy tena nitady tokoa, saingy tena voagejany mahafarisianana azy, ny toerana tao amin'ny fiarahamonina sy ny vadiny. sa femme. Surtout que c'est une belle figure de ce. Tena endrika tsara tokoa izy ity mampiseho ny olona izay nantsoina kanefa tsy namaly. Izay aloha no eto amin'ny tapany voalohany satria mbola hisy toyny izy io. Tsy hamalen'ny antson'i Jesosy izy ka tena narahelo mafy tokoa. Anisan'ny seho iray farany koa no ny handehanao niraka fitoriana ka niandry Nikodema izy, satria ny fanao fotoana ry zareo. Nikodema nefa taty ambadika ny tomany, tena nahonja be koa iny seho iny. Ny aina manokana ny fitiavan'Andriamanitra i Jonathan Romy mbola navidividy talohan'ny lalaovany an'i Jesosy tao amin'ny andiany horonan-tsary The Chosen. Efa 3 taona sy tapany izao ny tena nihaonako lalina tamin'i Jesosy. Tamin'izaho azo lazaina mihitsy hoe sokina nanany bato, tena tapidala-kale. Tena fadiran'ovana, vokatrosa. $20 sisa taty am-paosiko ary sakafo kely sisa hoaniko ny andro iny sisa nananako. Sady tsy afaka niasa.
asa tselika kely mba hivelomana fotsiny sisany nataoko. Teo dia nanao izay fanaon'ny katolika rehetra ary rehefa ao anatin'ny fotoana tena tafaletika anaty olana izany. Nanohalika teo anoloany hazo fijaliana nanako aho sady nikikika tamin'Andriamanitra hoe Andriamanitra, nandramako daholo ny zavatra rehetra izay noheveriko fa tokony nataoko. Taona maro izay, nandritra ny 8 taona farany tao Los Angeles, niady mafy aho ary nangataka taminao raha misy tokony hataoko ka mbola hatorinao azy izany, kanefa tsy nampiseho valiny ahy ianao. Dia mbola nisisika aho. Fa ankehitriny izao eto aho, lany fongana sady feno trosa be aho, tady asa izay azo natao kanefa tsy nisy nety izany. Fantatro anefa fa marina amin'ny teninao ianao milaza hoe mankanesa ty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesantentana, fa izaho hanome anareo fitsaharana satria mora ny ziokako ary maivana ny entako. Koa ity ary ny entako raiso fa mitaraboka eto aminao aho. Dia nivoaka ny tranoko aho ka niverina noho ny hariva. Nanokatra ny taratasy vao tonga ka dia nahita taratasy mbola 4 tao. 4 be izao. Nieritreritra aho hoe tsy misy tokony hampisy izao mihitsy. Ary tao anatin'ireo valopy tsirairay ireo dia nisy vola betsaka. Valopy manaraka betsaka noho ny teo aloha. Ka dia nitomany aho. Nazava tamiko teto fa tian'Andriamanitra aho hiaiky hamototra ny fihevitry ny hoe tokony makaiza ny asako sy ny fiainako, fa hihevitra kosa hoe ahoana no tokony iainako ny fiainako ary amelako an'Andriamanitra hitondra ny lalana sy ny fanapahan-kevitro rehetra. Tsy fanaoko izany taloha, fa vantany vao nataoko izany tamin'io andro izay nanomezan'Andriamanitra ahy fahagagana rahaboly io, dia niova ny fiainako. Ary 3 volana teo aoriana dia natsony Dallas Jenkins aho hanao an'ny The Chosen. Dia izao mipetraka miresaka aminao eto Paris izao. Misaotra an'Andriamanitra. Nahatonga hanana fanirianany ho tsaratsara kokoa, hanao ny tsara indrindra azoko tratrarina ilay lalaon'ny fiainan'i Jesosy tamin'ity horonan-tsara ity. Tsy mahomby isan'andro aho satria mankolombelona ka dia mangataka ny fitantanany aho, mangataka hitombo finoana sy fanendrentena ka tsy hamela ny mahahoisaho ahy na ny hamboboko hisongona ahy. Izany ny vavaka ataoko. Qui êtes aux cieux, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite. If we can introduce the authentic Jesus, Tena afaka manova ny fomba firesana sy fireverana ny Jesosy raha azo ampalalaina amin'ny fomba marina amin'ny olona maneran-tany Jesosy. Fa ny tena zava-dehibe mieritreritra ireo olona misa iray miliara aho. Tsy ny isa ny zava-dehibe amiko fa ny olona. I care about the word people. I really want Maniry amin'ny fijerenan'ny The Chosen fa ianao dia afaka mahafantatra kokoa ny Jesosy na dia efa namaky Baiboly. than before you watch the show. Even if you've read the Bible, Ny hamerina anao amin'ny Baiboly sy hitarika anao ho tian'ny Jesosy bebe kokoa no tanjona faratapony amin'ity horonan-tsara ity. for you to love Jesus more. Chosen has 3 meanings actually. Misy dikany telo ny hoe voafidy. Ny iray dia mahakasika ny Jesosy mihitsy. Izy no voafidy. Momba ny Jesosy izay olona no voafidy n'Andriamanitra. Kosa ny dikany faharoa. Ka izany no mahatonga nandihan'ny horonan-tsara hioro-paka amin'ny kolontsaina Jiosy. Tiako mba hisolo tena ny Jiosy sy ny maha-Jiosy an'i Jesosy ity andiany ity. Dika fahatelo ny momba ireo nofidian'i Jesosy anarity azy. Jesus chose to follow him. And when the pandemic hit, Noho ny tonga ny valanaretina tamin'ny taona 2020 dia tapa-kevitra fa hatao maimai-poana mandritra ny herinandro maromaro ny horonan-tsara. so we said Milaza izahay fa fihetsika ny sitrapo ny hoe ho very vola ka ny ekena ary hanasa olona kosa izay maniry ny handray anjara ka hamela ny hafa hijery maimai-poana ny The Chosen. Ny andro nahatongavan'ilay horonan-tsara maimai-poana dia nitombo avo 4 eny ny vola niditra taminay ary ny ampitso avo 5 eny. Mino aho fa nilaza tamintsika fotsiny ny Andriamanitra hoe tokony ohatr' izany no ny asantsika hatrizay. Maimai-poana ny evanjely, tokony ho toy izany koa ny andiany.
ka tsy mangataka vola na dia resy mailaka aminao izahay tsy manantena ninina avy aminao saingy rehefa avy nijery an'ilay andian-tantara dia nisy ny teny hoe tiako ny hitohy ny Jojozany fa hisy andiany vaovao ary hisy olo-kafa koa manerana izao tontolo izao mba afaka hijery an'ity andiny ity maimai-poana. Inoako fa ny fomba hanatratrarana olona anarivona tampotrisa eto an-tany dia ny mitazona ny andian-tantara ho maimai-poana. Raha tiantsika ny hijanona ho maimai-poana ny andiany ary hatratra ny mpihaino-kendrena dia tsy maintsy manohy ny rafitra fandoavana ho avy. Ils ont vraiment vu que c'était un signe du Seigneur. Hitan'izy ireo tokoa fa famantarana avy amin'ny tompo izany ary tokony ho modely. Ka heveriko fa modely kristianina lalina izany. An'Andriamanitra ny evanjelika tokony ho azo maimai-poana ary afaka mandeha mijery azy maimai-poana amin'ny tranokala de Jozana ny olona rehetra. Etsy andanin'izany anefa raha tia dia mandoa ary ny maha-maimai-poana azy dia tsy midika hoe manao zavatra kitotoy izahay satria miatrika amin'ny vola kely. Maneho izany fa afaka manana hambo isika mamory folo lavitrisa, betsaka izany folo lavitrisa izany. Merci. Va, rentre chez toi. Ny fomba nitantarana ny tantara dia amin'ny fomba tena vaovao araka ny toetrandro ankehitriny. Kanefa io tantara io dia efa tamin'ny 2000 taona lasa ary io no tantara lehibe indrindra amin'izay nitantaraina rehetra. Ka amin'ny fampiasana fomba fitantarana vaovao no ahafahantsika mikasika ny taranaka ankehitriny izay hitondra ny fanilo ho an'ny fiangonana sy ho an'ny taranaka mpino any aoriana. Ny fanirian'i Eric Sellerier, évangélique, sy Hubert de Torcy, catholique, dia nanangona olona maro amin'ny fiangonana samihafa amin'ireo firenena amin'ny teny frantsay ity. Nanomboka tamin'ny fivorian'ny ekipan'ny The Church ny zavatra rehetra, vondrana miasa amin'ny fitoriana vaovao mafaly amin'ny haino aman-jery. Comme on jeûnait, on priait ensemble. Efa niara-ny fady hany izahay, niara-ny vavaka, dia ny vavaka izahay mba hahazo ny zo sy alalana rehetra mba afaka alefa amin'ny fahitalavitra iray ilay horonan-tsary. Ny tsy fantatray dia mbola tsy nisy nanao mihitsy ny fangatanay izay andefa azy amin'ny fahitalavitra tsotra ny ho an'ny rehetra ary indrindra tsy kristianina. Afaka volana vitsivitsy dia niaingana ny zavatra rehetra. Nanomboka tamin'ny hoe tsy manana ninina izahay fa tampotampoka teo dia azonay avokoa ny alalana rehetra, ny sokatra, ny lalana tany amin'ny Canal Plus izay afaka nanao an'ilay rakitsara, ny boky, The Chosen sy ny sisa. Ny tompon'antoka amin'ity tetikasa ao amin'ny tontolon'ny firenena amin'ny teny frantsay ity dia misy katolika, évangélique, orthodoxe, protestante, miara-miasa ka ampifariana ny lalana horonan-tsary. Tamin'ny Desambra 2024, tafahoana mba hiara hijery voalohan'ny horonan-tsary tao amin'ny efitra fandefasana sary mihetsika ao amin'ny Champs-Élysées ao à Paris. Ampahan'ny ekipan'ny The Chosen izay solotena avy amin'ny fiangonana samihafa sy hanao manjery isan-karazany no famatoana tao. Un moment qui m'a vraiment touchée, c'était ny fotoana tena nanohanay dia ny momba ny Nikodemosy. Tamin'ny Jesosy niresaka taminy ary nanazava taminy ny andiny faha 12 amin'ny taona toko fahatelo hoe fa tian'Andriamanitra fatratra izao tontolo izao ka nomeny ny zanany latokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Ary nanamarika izany andininy izany tamin'ny toerany dia ahafahana mahazo tsara ny toerany nisy an'i Nikodemosy. C'est ce qui est passionnant dans cette série. Ny mahaliana amin'ity horonan-tsary ity dia ny hanarantsika olona maro izay voakasiky ny teny, ny fijery amin'ny maha Jesosy azy manontolo ary ho jerentsika hoe inona teo amin'ny fiainany no novan'i Jesosy. Dans cette série, ce qui m'a interpellé, c'est Nandinahitra tamin'ity andina horonan-tsary ity dia ny mahakaiky, ny maha-olombelona ny Jesosy sy ireo olona misongadina ao anatin'ny tantara. Vitan'izy ireo ny nampiseho ny maha-olona ireo olona voatantara ao anaty Baiboly. Rehefa mamaky Baiboly na ny evanjely mantsy isika dia toa mahita azy ireo olona mahagaga, tena ara-panahy masina be ary lasa adinontsika fa ireo dia lehilahy, vehivavy izay mety nampime fa dia tsy eritreretiny izany satria hoe Baiboly io tenin'Andriamanitra io.
Heveriko fa himpaka-mafy amin'olona be dia be ity horonan-tsary ity ary heveriko fa hisy fifohazam-panahy mahery vaika amin'ny 2024. Tsy misy kisendrasendra miaraka amin'ny Jesoa noho izany tonga amin'ny fotoanany mihitsy ity eto Parisy. Iriko iraka izao tontolo izao hisy fifohazam-panahy. Na inona aloha izay manana an'ilay afo, tena resy fitiavana tanteraka amin'Andriamanitra aho, ka tena vonona aho hiresaka ny momba azy sy ny fitiavany. Miasa tokoa ny fanahiny firaisana. Ity andiana horonan-tsary ity dia nahatonga lehilahy sy vehivavy maro hivondrona ho an'i Kristy. Ity fitaovana fanapariana ny vaovao mahafaly ity dia nitarika kristianina maro hiara hiasa mba hanambara ny vaovao mahafaly. L'histoire en fait c'est que taona vitsivitsy lasa izay ianao Hébert niaraka tamin'ny Louis Etienne no nangataka fihaonana tamin'ny kitapo chrétien satria tianao fizarana ny vaovao mahafaly tamin'ny internet tamin'ny alalan'ny fiarahana mivavaka communauté de l'Emmanuel ianareo ka dia tonga ianareo nijery anay tao amin'ny Brown Top chrétien. Nandritra ireny volana ireny dia napetraky ny tompo tatam-poko ny hifanantona tamin'ny katolika ary heveriko fa zava-dehibe ny fiaraha-miasa mba hanambara ny vaovao mahafaly. Izay no natao tamin'ny Vauchosen ary heveriko fa nampitombo ny fipakany izany. Et chacun s'est approprié l'outil en fait. Dia samy nampiasa ny fitaovana ny tsirairay, samy tohina tokoa ny ainan'ny firahalahiana tena izy niaraka tamin'ny olona avy amin'ny atoko-pivavahana samihafa. Heveriko fa maro ireo fitsarana, fihafahafahana raha-vatery tamin'ny fotoana io. Ankehitriny ary, mihoatra ny 307 ireo maso ivoho manerana ny Frantsa manontolo, maniry ny hampieliny vaovaony de Chosen. Be dia be ny andiny teny ara-baiboly isaky ny fizarana, ny sasany miharihary sy fantatra ary ny sasany miavina kokoa. Maro ary ny asa natao mba hanasongadinana azy rehetra, singa neto ny rahalahy pretra-ny Chemin Neuf Moustapha Amary izay nanao asa goavana. Tsy andry ny hahatotosan'ny asa izay tsy hoely intsony mba azahoana manaparitaka any amin'ireo rehetra te hampiasa izany. Ataoko fa efa maro be izy ireo sasa miandry. L'église, elle est vraiment née Ny fiangonana dia teraka avy amin'ny olona izay sainy sedra mba hanambara ny anaran'Andriamanitra ho misenerany amin'ny firenena sy kontinanta hafa. Say koa niatrika ny hoe mety ho izy teneny aza dia azo izay ambarany. Misy foana ny olana mety hitranga rehefa hitory ny vaovao mahafaly na amin'ny fomba fiteny na any amin'ny firenena hafa na amin'ny internet na amin'ny endrika hafa. Manontany tena aho, nahoana ny fiangonana no matahotra ny hizara ny vaovao mahafaly amin'ny kontinanta io kanefa efa nety izany tany amin'ny fiava. Ankehitriny ny lalàna vaovaon'ny internet dia manome tsirony kely mamaim-poana mialoana amin'ilay zavatra hozaraina ary rehefa resy lahatra ianao fa tsara ilay izy dia andeha hitady hiaina azy feno hatramin'ny farany. Tsy mety raha hoe izany no ataon'ny mpanao dokam-barotra amin'ny zavatra izay tsy mitondra fiainana akory ka tsy ataontsika izany fomba izany. Izany hoe manome ny tenin'Andriamanitra, manome fanandraman'ny fiainam-panahy ny olona amin'ny fampiasana efijery. Fitaovana ampiasaina ihany anefa izany fa tsy izay no tanjona. Je vois le numérique un peu comme un surfeur voit des vagues. Ny fahitako ny numerika dia toy ny mpilalao onja. Tsy mpilalao onja mahay aho akory fa nianatra izany ary misavatra iray azoko tsara fa tena lehibe dia ny hoe mila hidirana ilay onja alohan'ny hatongavany. Raha efa eo ilay onja vao hidirana dia ilaozana isika. Raha hidirana aoriana dia tara loatra. Ny mpilalao onja dia mandeha mialohan'ny ilay onja, mihafaingana izy rehefa tonga ilay onja ary izay no ahafahany mitaingina azy. Ny fanesiny taona ary maro ny onja tsy noraisiko fa miezaka mandinika sy manavaka aho manampy antsika amin'izany ny fanahy masina hoe mety inona ny onja manaraka. De l'esprit avant tout le monde. On devrait Heveriko fa tokony hanana fahaiza mamantatra avy amin'ny fanahy masina io isika kristiana, tokony hamantatra ny zavatra rehetra alohan'ny hitrangany isika ary raha manatrika alohan'ny hivoahan'ny teknôlôjia, raha afaka mametraka ny tenantsika sy mizara an'i Jesoa isika dia misy olona ho avy ary te handray anjara. Rehefa nahy masino, avy ato ho an'ny ekipan'ny Vauchosen sy ireo rehetra manantotosa ny fanjikana azy amin'ny fiteny isan-karazany. Toy izy ny asanao nampiray sy nampirahalahy eo anivon'ny kristianina samihafa firenena. Jesoa, ianao ilay teny tonga nofo. Omeo fahasoavana izahay mba hijoro vavolombelona io kontinanta nomerika mba hitombo ny fanjakanao.
taratasy voalohany ho an'i Jaona. Izay hatramin'ny voalohany dia izay efa renay, izay efa hita amin'ny masonay, izay efa nojerenay sady efa notsapan'ny tananay, dia ny amin'ny teny fiainana. Eny, efa naseho ny fiainana, ary efa nahita izany izahay ka nanambara izany. Ary manambara aminareo ny fiainana mandrakizay izay tao amin'iray ka nasehony taminay.